Fa ny vondrona anatina fikambanana iray kosa ny mpikambana teo anivon'ny CST teo aloha sy ny loholona teo aloha izay ahitana olona miisa 80 eo androany moa nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroany ity fikambanana ity izay manana tanjonina hatrany moa amin'ny fampandrosoana ny firenena. Senatera ara-piangana eo anivon'ny filan-kevitra ambony tetezamita teo aloha miisa 80 no mivondrona ao anatin'ny fikambanana amicale des anciens conseillers supérieurs de la transition et sénateurs de Madagascar. Hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena no antom-pijoroan'ny fikambanana. Tafajoro ara-panjakana izy io satria efa nahazo an'ilay taratasy ilay fanamarina recepissé zany no lalantsika azy. Ka ny antony nanganana an'izy io a dia mba ho sehatra ahafahan'ireo a CST sy ny senateur deo aloha zany a mandray anjara amin'ny raharaham-pirenena na dia tsy eo amin'ny fitondrana intsony aza izy ireo, satria fantatra fa zany loha olona CST zany a dia azo lazaina hoe nandray anjara feno tamin'ny fampandrosoana fanomeza hevitra amin'ity Madagasikara ity. Ka noho izany a tsy tokony hijanona amin'izao na dia tsy ao anatin'ny fitondrana ho iaho teo fa tokony mandray anjara, ka izay le SOS fikambanan'izay a no afahana mandray anjara amin'izany fampandrosoana Madagasikara zany. Jerena ny fiaraha-miasa na ny eto toerana na any ivelany. Ijery ny lafin'ny politika ary hitodika bebe koa amin'ny sehatry ny sosialy, toekarena, kolontsaina ary tontolo iainana ny fikambanan'ny senatera sy ny fikambanan'ny CST teo aloha. Afaka mandray anjara amin'ny fikambanana avokoa ny parlementaira avy amin'ny sena teo aloha erahana amin'ny fitantanana ny fikambanana ary androany no nanatotosana ny fivoriam-be voalohany ny amicale des anciens conseillers supérieurs de la transition et sénateurs de Madagascar.